3X manolotra anao ny vaovao. Amkafalena indray tompoky lasy tompoky vavy ny andorana ny arabo mba piraritso anao manaraka ny fahita lavitra amin'ity sabotsy 12 volana martsa taona 2024 ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ianao ka asaina mpanajana anaraka ireo vaovao nangony ny mpanao gazetinay. Isa tarantsika ny vaovao amin'ity alina ity ny mikasika ny nosy epars manamafy ny tokony itakina ny nosy malagasy ny avy amin'ny fandrenana ifotony any Madagasikara na ny FIAM fotoana tokony anararotana ny fitakina izao isiny ady any Ukraine izao hoy Andry Anjakatina Johnny. Manofa zavatra betsaka ho azo atoro zao ny fisiniady ao Ukraine ary amin'izao no ilana ny fijoroan'ny Madagasikara mitaky ny faleovan-tena sy ny fiandrianana amin'ireo nosy manodidina hoy Andry Anjakatina Johnny avy amin'ny fanorenana ifotony any Madagasikara. Ny fitakitsika nosy malagasy dia amafisina ary ny zavatra miseho maneran-tany dia anisany manamarika fa tokony andraisana andraikitra sy andraisana ny fipetra rehetra izay tokony hitondrana sy hitantanana ny firenena. Dia izay mahatonga anay midindinika hoe amin'ny herivela rehetra eto Madagasikara izay tokony anatanterahana ny fanorenan'ny fotony eto Madagasikara satria amin'ny alalan'io no ahafahantsika tena manatanteraka sy mamerina ny tany rehetra izay nalainy vahiny tafiditra ao anatin'izany nosy malagasy izay mbola anisany ao anatin'ny faritra masitsika zany. Ka ny fanorenan'ny fotony Madagasikara na ny FIAM dia manamafy sy manambara fa mijoro ary mitaky ireo fahaleovan-tena ara-tantara na ara-politika na ara-drafitra indrindra ireo karazana tany rehetra izay alainy vahiny eto Madagasikara tafiditra ao anatin'izany nosy malagasy. Ny FIAM izay anao fanambarana ofisialy sy ny fijoroana ny talata 15 ny volana marsa ho avy izao. Fa mikasika ny fiatraikan'ny valanaretina COVID-19 kosa indray dia nisy fiatraikany teo amin'ny fiainan'ny mponina tsirairay ny fisian'ny valanaretina COVID-19 indrindra fa ho an'ireo toerana nahitana tany ambony tamin'izay valanaretina izay. Nisy araka izany ny fanohanana ireo olona marevy voakasika izany ho an'ny teto Analamanga sy tany Toamasina tao anatin'ilay tetikasa fanohanana izay novatsian'ny firenena Norvégiana ary tamin'ny alalan'ny UNICEF no nanantanterahana izany arahana tamin'ireo ministera voakasika izay tetikasa izay entina hanampiana ireo olona mba hanana fidiram-bola. Arao ary eo amin'ny sariny Mamira Samuely. Teo lasa mpanjaitra matianina ary anokatra ny toerana fanjairana hono no mba faniriany ty renim-pianakaviana iray mananjanaka telo ity. Tsy mbola mahay manjaitra ny izy saingy amin'izao izy misitraka fiofanana izay arahana amin'ilay tetikasa vatsian'ny firenena Norvégiana amin'ny alalan'ny UNICEF entina malina ny filan'ny mponina noho ny fandalovan'ny COVID-19 eo amin'ny sehatra maro amin'ny sehatra sa rano fidiovana ary fanadiovana. Amin'izao miatomboka amin'ny fanjairana salaka ampiasain'ny vehivavy sy arovava-orona ny fianarana izay ataony. Ny antony tonga na safidy ny anaraka le lalam-pifanana dia mba te hanana asa ho ana manokana dia mba te aleo tena koa eo amin'ilay resaka zaitra satria le izy asa afaka atao tsara ao an-trano sady afaka mikarakara tokantrano, afaka mikarakara ny ankizy, afaka manao zavatra koa. Ianao tamin'ny voalohany efa hoe mahay manjaitra sa hoe vao nianatra mihitsy? Mbola tsy mahay mihitsy efa vao nianatra dia na amin'izao ary mbola tsy tena hoe mahay tsara fa mbola miezaka mianatra fotsiny. Ny tanjoko izany dia mba hananako asa maleo tena. Dimy miravavy izy ireo no manaraka fiofanana eto amin'ny Vokotany Andraisoro. Zahay fikambanana Tambobe izany hoe miady amin'ny herisetra amin'ny vehivavy sy ny ankizy dia reto olona nofaniko reto moa izany olona manantena izany hoe olona nitsongaiko tao anatin'ilay fikambanana ny zako hoe ahan'ilay izy dia mba misy fidiram-bola ho an'ny zareo koa amin'izay fa ny manampy be anay koa izany ny présidentenay ny akatikely lafy misy confection izy
izany hoe misy manatota ihany koa ny akadikely fa reto moa zany zavatra voana ampianarina zareo vo ngamba mety eo amin'ny 2 mois teo zay. Sehatra toanany UNICEF araka izany ny resaka fahadiovana ity renim-pianakaviana ity indray dia nahazo fiofanana mikasika ny fanamboarana dispositif fanasana tanana na DLM sans contact. 3 taona ho izy no sehatra tamin'ny vy saingy zao vao mba nisy fampiofanana sy fanohanana. Izay zao manao DLM dispositif de lave-de-main tsy kasi tanana zany mba tonga dia misasa fotsiny raha raisy tanana l izy dia miverina maloto indray ny tanana. Nisy formation zany nampanaoviny UNICEF sy ny Watered dia amin'izao fotoanan'ny izy teo ny crise ny aretina Covid-19 zao dia ny tanana zany ny fanasana tanana amin'ny alalan'ny rano. Folo mirahalahy zao zay no nanao an'le izy dia eo amin'ny 3 jours eny nanaovana le ray DLM ray. Io zany arakaraky ny commande le izy mbola aseho zany ty prototype ty dia io no 2 taona ny faharetan'ity tetikasy ity ary olona iray etsy no ezahana voakasika ao anatin'izany tetikasy izany izay ny vehivavy sy ny ankizy no tena lohalaharana. Nomena camion citerne misy roa ihany koa ny Jirama entina matsina rano madio ireo mponina manana fahasarotana amin'izany eto Antananarivo. Fa tamin'ny fahasivy volana martsa teo dia miisa 7,725 nisan'ireo olona nanao vaksiny fiarovana amin'ny Covid-19. 3,724 amin'ireo ihany no nahavita manontolo ireo fatra ilaina, izany hoe latsaky ny 400 mponina manerana ny nosy araka ny tatitra avy amin'ny UNICEF Madagasikara. Mety antony mahatonga ny fiparitany valanaretina izany ny fahakelezan'ny fanaovam-baksiny izay araka ny fanazavana. Miantso hatrany amin'ny fanaovam-baksiny ireo tompona andraikitry ny fahasalamana izay mampatsiahy fa miaro hatramin'ny 700 tsy sehoan'ny tranga ahitana fahasarotana ny vaksiny. Ho fanentanana amin'izay fanaovam-baksiny izay indrindra no nanomboana ny tetikasa miarovana miaro antsika rehetra amin'ny tranga misy fahasarotana ny vaksiny izay fiaraha-miasa eo amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana-bahoaka sy ny mpiara-miombonantoka. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia Madagasikara rakotrala. Madagasikara iverina nosy maitso no tanjona. Mandray anjara amin'izay fahatratrarana ny tanjona ho Madagasikara rakotrala izay ny eo anivon'ny polis-pirenena ka nisy ny fanatanteran'izy ireo ny fandraisana andraikitra eo amin'izay adidy masina izay omaly izay no tanterahana teny Ambatolampy, toerana manatantara fitezana zazakamboty ho an'ny polis-pirenena no nanatotosan'izy ireo izay fambolekazo izay notarian'ny ministra ny filaminam-bahoaka. Fanadiadiana eo amin'ny sariny Rodin Rasimbazavy. Zanakazo maherin'ny 2 arivo no novolen'ny fianakaviam-ben'ny polis-pirenena teny Ambatolampy omaly fandraisana andraikitra sy adidy amin'ny fanatrarana ny tanjon'ny fitondrana dia ny fandrakofanala sy ny fanamaitsona ny Madagasikara. Ka teny amin'ny toerana fitezana zazakamboty Ambatolampy no nanatanterahana izany izay notarian'ny ministra ny filaminam-bahoaka. Io tokoa no fotoana natokany polis-pirenena anatanterahana ny adidy masina amin'ny firenena dia ny fanaovana ny Madagasikara ho maitso. Zany dia tsy natao ho teny fotsiny fa natao
amin'ny asa ihany koa raha ataontsika filamatra tsy androany antsika no nanao an'izany fa isa taontsika dia manamarika an'izany na ny eo anivon'ny polisy pirenena amin'ny fibaikona foibe na manerana ny fitaly avaparitra manerana ny Madagasikara isaorana ireo fitaly avaparitra rehetra efa navitany azy arakaraky ny fandaminam-potoana any amin'ny toerana misy azy nareo tsirairay avy fa ny androany zany dia anamariantsika ny fambolekazo natao teto amin'ny tobo fitaizana ny zazakamboditsika izy ty satria ny misy 30 hektara ity toerana ity tsy mifefy dia nanapa-kevitra ny teo amin'ny fibaikona fa tsara raha ho fefena ny toerana manatantara ho an'ny polisy pirenena araka izany ny eto Ambatolampy ary eto ihany koa no amolavolana ireo zanaka polisy Kambody vonina ny anampy sy atafita ireo zaza ireo eny hatrany amin'ny fampianarana ambony eo anivon'ny polisy pirenena tanjona amindreo dia ho tafita somatsara na ho atao anatin'ny nivon'ny polisy pirenena zany na any amin'ny asa hafa satria raha miala eto torzareo rehefa vita ny baccalauréat ka mbola manana fanirina no izany fianarana zany any amin'ny ambaratonga ambony dia mbola ny polisy pirenena no miantoka sy miaizy ireo atratrarana izay tanjona zany nanolotra fanomezana ho an'ireto zazakambody tezaina eto Ambatolampy reto ihany koa ny fikambanana Donon'Olamain izay nahitana Kodory sy Maroavy nankasitraka izany ny ministra ny filaminam-bahoaka nambarany ihany koa fa isy ny fanitarana ny foto-drafitrasa eto Ambatolampy fa anisan'ny olana mitranga amin'ireo fatrana andalovan'ny Rivodoza ny fisian'ny tsy fandriam-pahalemana manoloana indrindra dia manamafy ny fandraisana andraikitra ny eo anivon'ny tafika malagasy ny andindinindeo amin'ny fanadiadiany vola ravoavy sy Tsiro Rakotarson mahazovana ny tsy fandriam-pahalemana amin'ireo faritra voamafy tamin'ny fandalovan'ny Rivodoza tsy mitazapotsiny maloana izany eo anivon'ny tafika raha ny nambarany lehibe n'etamajoriny tafika akoatra ny famonjenan'ny mponina dia mijery ary manamafy ny lafin'ny fandriam-pahalemana izy ireo amin'izao fotoana izao ny tafika malagasy dia nandray anjara tanteraka teo amin'ny fanampinan'ny mpiarabelona tao tratran'ny Rivodoza dia ny fanavotana azy tao anatin'ny Rivodoza zany dia ny fanampina azy amin'ny fanarenana ny takaitra nateraky ny Rivodoza tsy misaraka amin'izany ny fandriam-pahalemana satria fanindran-dalana amin'izany ny fandriam-pahalemana mba tsy ahafahan'ireo jolahy manararoatra ny fananan'ny mponina dia mandray andraikitra ny tafika malagasy miaraka amin'ireo zandary sy polisy eny toerana anisan'ny jerena manokana ao anatin'izany ny faritra fitovinany Vatovavy Atsimo Atsinanana ary Atsinanana izay tena voamafy tamin'ny Rivodoza Batsiray sy Eminady 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Fomba voafa kosa indray dia naneho ny hevitra mikasika ny fanapahan-kevitra ny gouvernementa ny ampiakatra ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ho an'ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana ny ben'ny tanàna Rivonimamy ho azy dia zava-dehibe ho an'ny komuna ny fisian'ny fampitomboana io fanampiana io mbola fanadiadiany vola ravoavy sy Tsiro Rakotarson hatrany sahirana ny commune atao anatin'ny roa taona nisy nivalanaretina Covid-19 hoy ny ben'ny tanàna Rivonimamy Randrena Arsoa Vincent de Paul ary zava-dehibe ho an'ny fampandehanana andraraha samihafa toy ny fandoavana ny karamampiasa ary ny asa sosialy tanterahana ny fampitomboana ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ho an'ny vondrom-bahoaka Itsinjaram-pahefana. Saotra ny Andriamatoa Filoha sy ny ministry ny antany ary ny gouvernementa ray manontolo natsapa fa tena ilain'ny commune zany subvention zany indrindra fa
taorinan'ny roa taona nisian'ny coronavirus teto amintsika dia tena nisedra olana ny commune nefa matoa Madagasikara mandroso dia tsy maintsy ny commune zay no fototra iangiana izany fampandrosoana zany. Zava-dehibe ho anay ny fisiany subvention ary irarina sy toy zany ahazo ny manandrify azy ny commune araka ny tokony sahaza azy ihany koa satria samy manana ny filany ny commune tsirairay avy. Ho an'ny commune Rivomamy manokana dia nilatsaka hatrany amin'ny 400 ny tahany fampidiran-ketra tato anatin'ny 20 taona ary fanaby ny commune ny ampitombo izany ioatra ny 500. Nanano sarotra, tena nanano sarotra tsy ny commune ambonivohitra Rivomamy lery ihany fa mino fa maneran'ny Madagasikara satria sahirana ny vahoaka amin'ny fidiram-bola, sahirana mitady ny hoaniny dia misy fiantraikany be dia be zany any amin'ny etra-trano, etra-tany sy ny karazana etra samihafa. Ratsehivana nakatoavana tao anatin'ny filakevitry ny minisitra notarian'ny filoham-pirenena ny 2 Mars 2024 ny fampiakarana ny fanampiana avy amin'ny fanjakana na subvention mifandraika amin'ny fampandehanana ho an'ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana commune sy ny faritra. Fa miroso kosa ny fanatanterahana ny tanàna vaovao Tanamasoandro eny Tsimahabeomby i Mertsiatosika ary tany-panjakana ny 1.7 hektara ametrahana ny tanàna vaovao eny Mertsiatosika hoy ny governoran'ny Tasy ny jeneraly Randriamanana Mahery ary manaraka ny lalàna ny eo anivon'ny governoran'ny Tasy amin'ny fanesorana ireo fanorenana tsy ara-dalàna ao anatin'izany. Fanazavana avetrany. Ny andiany voalohany amin'ny asa dia eo amin'le hoe 391C. 391C io dia an'ny fanjakana raha madio mangarahara tany panjakana madio mangarahara zany eo no anaovana ny andi voalohany amin'le asa dia nisy moa efa fampandrenesana ny rehetra fa tsy tokony nisy kitikitika tsony io fa nisy ny nanao trano teo anankiroa nisy ny namboly teo efa lalazainy izy nampidinana vaty tany efa tamin'ny herintaona zany dia tamin'ny desambra izy 9 desambra no tokony efa nanalana izy dia mbola tsy nanala izy nisy ny efa nifidiana fa ny filazana tamin'ny any hoe tokony alany io sy ny an'ny ohatrany mbola nisy fa ny farany teo dia efa niteny taminy nanome ny dernière sommation fa tsy maintsy alana amin'le 11 mars ohatra ka hoe mbola tsy vitanareo azy dia izy mbola raiky akitsy-po araka ny valiteniny zany tamin'ny natokavana tamin'izay teninazy izy fa ny hoe any ny fanjakana ny tany ary fatany zany ka raha misy ny lan'ny fanjakana azy dia omenay tanteraka na izany na tsy zany fomban'olona rehefa mandravatany ohatran'ireny dia hoe mampiasa engin tsy nampiasa satria mety mbola ilainy le akora netiny nanaovana tany tao ny briky ny tafy fa raha trongisina amin'ny engin io manjary potika fitsonjovana ny olona zany eo koa ny famboleny zany misy eo raha ohatra ka hoe mbola lavalava ny fotoanany andalovany ny engin eny mety mbola hotazominay reo zany sao dia mba hoe tonga dia vokatra ao anatin'izay fa raha ohatra ka tena misy ny ilana tsy maintsy analana ny voly ho alany io fa sandaina voly izy zany miaraka aminy hoe zao ny vidinao volonao sy ny vidinao volo mbola fampitsonjovana zany rehetra zany fa ny fomba fiasana ety amin'ny faritra moa dia tsy maintsy mijery ny maha olona foana tsika amin'ny lafiny ny rehetra fanatanterahana an'io. Noraisin'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana tao amin'ny Buron Tetsy Ambohida omaly ny solotenan'ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT tamin'izany indrindra no nilazany farany fa vonina ny OIT anampy ny Madagasikara indrindra mikasika ny tetikasa Bitter Work. Vonina anampy Madagasikara ny fikambanana iraisam-pirenena momba ny asa na ny OIT araka ny nambarana Andriamatoa Kofi Agoso tsara kalitao sy betsaka kokoa ny vokatra amin'ny orinasa malagasy misehatra amin'ny akanjo sy ny lamba afaka manampy Madagasikara ny OIT amin'ny alalan'ny tetikasa maromaro fa indrindra ny tetikasa Better Work na asa tsaratsara kokoa ka ahafahantsika ampitombo ny vokatra sy afahafahana mifaninana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny fandranana any amin'ny firenena be sy ny famokarana ho an'ny mpisehatra akanjo fantadaza no tanjona
miketsaka hatrany ny anatsara ny fahafahan'ny orinasa malagasy mifaninana ny ministera amin'ny sanany indostria tsy maintsy hovaina ny fahazaran'ny tompony orinasa vahiny manome karamakely loatra ny mpiasa malagasy hoy ny ministra Edgar Razafindrava ary tsara raha misitraka ny izany tetikasa better work izany ny malagasy isany koa ny hetsika atao mba hisariany ireo orinasa etiopiana nanangana orinasa eto Madagasikara mba ahafahana manome asany malagasy 20 isanjaton'ireo orinasa etiopiana mantsy no nikatona vokatry ny fiketonany AGOA tany aminy ilaina hoy ny fanazavana ny fikarohana lalana amin'izany mba ahafahantsika ihany koa mampitombo ny vokatra ahondrana amin'ny alalan'ny AGOA nadritry ny fionana teo amin'ny ministra Edgar Razafindrava sy ny solotenany OIT mo no nivohitra izany resaka izany. Miainga amin'ny eritreritra fikarohana fandalinana teknika ny resaka design anamorana ny fanatanterahana izany ireo no mitambatra vao matafavoaka design ny designer iray andao rahatsika ity design iray izay seza fipetrahana miaraka amin'ny jiro izay aranty ety amin'ny gara soarano ity ao anatin'ilay etsika tana design week izay nanomboka tamin'ny omaly faraka 20 ny volana martsa ary tsy farana raha tsy ny 7 ny volana martsa ho avy izao nanomboka tamin'ity androany ity no nisokatra ho an'ny sarababem-bahoaka ity etsika tana design week andiany voalohany ity. Irisiany Ratovo no designer na tonga izao seza amin'ny akanto tena raitra izao miaraka amin'ity azavanana jiro amin'ny endriny hafa sy kanto ity. Roa herinandro no nanatanterahana ny asa ho an'ny seza izay nifandrombonan'ireo mpanao asa tanana miisa 12 raha toa ka herinandro kosa no nanamboarana ny jiro. Hevitra avy any aminy ary araka ny sary izay navoaka no nahatonga izao design izao. Ty pièce anankiray ty andao zany hoe andao hiaraka aminay andao hiaraka itetiabakabaka dia seza ngezabe anankiray izy io inspiré amina sahafa dia miaraka amin'ny luminaire suspendu dia rehefa mitraka dia ohatrany hoe mijery masoandro mikitana dia zay izy hoe andao hiaraka itetiabakabaka sa designer an'ity pièce anankiray ty zany hoe miara-miasa amin'ny artisan izay eo amin'ny entreprise nay ihany entreprise familiale le izy dia ny anjara asako mamorona le pièce mihitsy mamorona ny paoziny dia mamorona le hevitra alony mahatonga amina sary zany le izy manomboka amina sary alony dia zany no miresaka amin'le technicien avy eo miresaka hoe ahoana ny anatanterahana anazy zany hoe za miteny hoe ty ny zavatra ilaiko dia miaraka mandika zay hoe ahoana ny anatanterahana anazy za zany no misafidy ny couleurany dia misafidy ny habeany ny refiny zany hoe manao conception 3D kely voalohany hoe ohatrohatran'izao no mety ho paoziny dia avy eo miaraka miasa amin'ny artisan dia zao zavatra mivoaka avy eo. Visy cuivre no akora nampiasaina teto. Ny entreprise-nay ferronnerie d'art zany hoe vy daholo no ampiasainay dia hitantsika eto zao fer dia tube dia nasina antiroux ilay izy miainga amina fer foana zany hoe structuran'ilay seza tonga dia fer daholo dia les lampes koa fer dia misy cuir kely koa no ampiasainay amin'ny matériaux any. Mianatra manokana momba ny architecte sy design Irisiany Ratovo ary isany mandray anjara amin'ny hetsika tana design week andiany voalohany izay tanterahana eto amin'ny gara soarano mandritra ny herinandro nanomboka omaly hatramin'ny 7 ny volana martsa ho avy izao. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana kosa indray dia mila ampirisiana ireo mpianatra hianatra ary mila fanohanana ihany koa izy ireo rehefa hita fa mendrika. Antony mahatonga ny sekoly ambony iray eto Antananarivo manome vatsim-pianarana ireo mpianatra ao aminy. Ny fanabeazana ireo tanora no fototry ny fampandrosoana mila mafisina sy toanana araka izany ny lafin'ny fanabeazana ahafahana manana ho avy mamiratra ho an'ny tanora fa eo ihany koa ho an'ny fianakaviana ary hipaka any amin'ny firenena mihitsy. Antony indrindra mahatonga ny sekoly ambony manolotra vatsim-pianarana ho an'ny mpianatra ao aminy manomboka ny taona voalohany hatramin'ny taona fahatelo. Ka mpianatra miisa 70 no nozaraina vatsim-pianarana izay mitotaly 10 tapitrisa ariary. Ny
ny boursier zany akoatran'le hoe arabola dia le resaka teo hoe ambassadeur aniskama koa izy dia isaky ny misy ny akaiky indrindra zao ohatra dia hoe ny opportunité mise en relation amina entreprise amin'ny sehatry ny asa vita amin'ny fianarany dia vita amin'ny fianarany dia tady asa izy dia izay mirecommandé miaccompagner anazy foana ny service na accompagnement ny boursier zany dia misy an'izay hoe service à vie rehefa boursier aniskam ianao dia ny accompagnement service d'accompagnement rehetrarehetra aniskam mbola eo foana zany isaky na vita zany fianarany ato dia ny avantage zany izay hoe représentation zay dia recommandation foana ny iskam na ina sehatra asa misy azy misy boursier zao ohatra hoe miditra amin'ny sehatra asany any amin'ny institution dia zay no miréféré zay no manosika ny candidature any any dia zay zany misy le hoe avantage arabola misy koa le avantage ohatray hoe représentation aniskam dia misy le avantage fately le hoe accompagnement à vie moa fiteny an'le izy le accompagnement à vie le accompagnement tsy hoe tatana na fa rehefa misy zavatra ilainy accompagnement resaka coaching resaka resaka coaching resaka orientation misy boursier zao ohatra teo aloha dia mbola afaka misitraka an'izany hoe anao reconversion professionnelle dia mbola afaka miaccompagner koa ny espace carrière aniskam amin'izay isa taona no manolotra vatsim-pianarana ho an'ny mpianana ity sekoly ity ka ny tanjona dia ny avitan'ny mpianatra ny fianarany hatramin'ny farany fa mpianatra 700 no afaka hiverina an-tsekoly ka ny 570 isanjato amin'ireo dia ankizivavy noho ny fahavitany efitrano tsekoly sy ny fananganana sekoly vaovao tamin'ny faritra Vatovavy sy faritra Vitovonany iny. Ireo toerana ireo dia efa ahitana dabilio, latabatra sy solaitra be vaovao avokoa ary ny ankizy dia nahazo fitaovam-pianarana avy amin'ny UNICEF. Eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray dia toy ny fanao isan-taona dia nikarakara fifaninanana ho an'ny ankizy madinika tetsy amin'ny kianja Maki Andotapenaka ny école de rugby eto Madagasikara tamin'ity androany ity. Fanadiadiny Norbert Rakotomalala. Ankizy miisa 504 eo avy amin'ny centre miisa 720 eto Antananarivo ny tonga niatrika ny faninanana izay nikarakarainy ny école de rugby teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka tamin'ity androany ity. Ny sokajy Posain no nanomboka ny faninanana ny tapany maraina. Tanjona tamin'ity faninanana ity ny fitazana sy fanabeazana ankizy amin'ny alalan'ny taranja baolina lavalava. Faninanana ohatran'ny dia mijery ny tombanezaka vitan'ny éducateur sy mijery ny tombanezaka nataon'ny ankizy. Zay zany dia tena izy. Dia ny lohateny lehibe hoentina amin'ity taona ity zany dia niady amin'ny zava-mahadomelona. Satria hitantsika fa tato tena nalaza mihitsy efa misy ohatra ankizy mitsindry na sy mitsisa dia hiady. Zay zany tena mivoizinay amin'ity taona ity mandritra ny taona dia ity amin'ny taona rehetra. Mandalo eto Madagasikara ihany koa Andriamantoa Perlaso izay mpanohana ny école de rugby eto Madagasikara anao tombanezaka amin'ny zava-bitany ny école tsirairay. Quand je reviens sur l'historique, comme on a commencé en 2017, j'avais connu par un ami en commun qu'on a Bruno et moi-même qui s'appelle Pierre Villepreux, qui était ancien sélectionneur en équipe de France de rugby en 1999 et qui m'a présenté, moi comme j'avais créé cette fondation, je voulais vraiment travailler sur 2 thèmes, le rugby et l'Afrique. Donc pour moi c'était une très bonne solution, donc on en est rendu maintenant au 4e tournoi. Bon malheureusement avec le Covid l'année dernière on n'a pas pu le faire, donc cette année il y en aura celui-là qui correspondrait à celui de 2021 et il y aura celui de novembre, parce que normalement on fait en novembre, qu'on va remettre en novembre 2022. Je suis un des hommes les plus heureux au monde aujourd'hui. Regardez, comme vous dites à Madagascar, regardez la bonne ambiance quand même. Hein. C'est vraiment magnifique. Et de voir ces jeunes un petit peu quitter, malheureusement, des fois ils ont des conditions sociales qui ne sont pas faciles à vivre tous les jours et comme ça les faire sortir, les faire jouer, je trouve ça très bien. Très bien. Dia mbola zaza latsaky ny 10 taona aza ny zaza tonga tety amin'ny kianja Maki dia efa mahafesahady ny taranja baolina lavalava. Ny tiavavoany izany eo dia le dadanay manao dia sy fomba teany. Mahafinaritra ve sarotra sa mora mianatra amin'ny lalao rugby? Rehefa zatra dia mora le izy. Rehefa zatra inona zao ny plasy tena tianao? Plasy tena tiako zao 3e ligne. Inona zao ny plasy tena tianao eny ambony tena? 10 dia
dia manao ana le aty le manao miaraka amin'ny ankizy aty misy ve fa mianatra rugby any amin'ny dia inona ny tena mahafinaritra aty zany zao lalao rugby dia milalao fotsiny sa mana tanjona lasa hoe ahoana tanjana hoe ahoana tanjana manao taorian'ny lalao dia niara-ny sakafo ny ankizy rehetra ary ireo dikatera isaky ny santra ihany no mikarakara ny sakafon'izy ireo dia iny fanadihadihana mikasika ny fanatanjahantena iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary isaorana ny Charmel Beauté etsy Ampasapito nanao ny taovolo sy ny tarehy mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko 3X nanolotra ianao teo ny vaovao